alleluia alleluia wow falinay miona amintsika amin'ity fandarana baiboly teny velona irana amin'ny MCTV sy ny révérend Dimy Andreasson tenin'Andriamanitra ny teny fa tamin'ny voalohany dia nisy ny teny dia niaraka tamin'Andriamanitra ary teny dia Andriamanitra hitantsika zany amin'ny Jaona toko voalohany andininy voalohany mampatsiahtsika zany Andriamanitra fa zava-dehibe ny afantaranao ny tenin'Andriamanitra satria ny tenin'Andriamanitra no mirevelena hoe mampahita mampafantarantsika hoe iza moa Andriamanitra ary za manasa anao nizanizy anao mpanaraka ity fandarana ity tiava mamaky baiboly dia ny anasako anao atomboy amin'ny boky Hioboly anao dia avy eo ny testameta vaovao dia avy ireo averenana amin'ny Genesisa hatrany amin'ny farany fa ho hitanareo fa afinaritra be mamaky tenin'Andriamanitra manampy antsika amin'ny fahalalana n'Andriamanitra bebe kokoa fa mania moa boky Hioboly nandresahako satria ny fahendren'Andriamanitra ao no navantany zany ary navelany hosoratany mpanoratra tamin'izany fotoana zany mba holovatsika zanak'Andriamanitra teoriana zany ary tsy miova io fahendrena napetrak'Andriamanitra io dia ao anatin'io izy no miteny hoe atongo lany ny sofinareo dia nio andro manalina ny teny saintsaina dia oka tsy mpisaintsaina ny teny ianao fa ho pakatoa ny teny dia amobe dabe Josoa toko voalohany andininy favalo izy milaza an'izay aompon'Andriamanitra programan'Andriamanitra ny fahombiazako sy ny fahombiazanao kanefa tsy ho tanteraka zany raha tsy zasy ianao manapa-kevitra tanao safidy fanapa-kevitra zany no hidiranao fiainana tena mety be fa fiainana mety be ny tsy izy fa eo akaikitsika miaraka amintsika hoy ny tenin'Andriamanitra ny bokyny Romanina toko 10 any fa aiza ozy mifamonjena dia hoe tsy aiza mifamonjena fa eo akaikinareo ao anatinareo eo am-bavanareo wow ay ve vavantsika ty zany mitondra fiainana mitondra famonjena tsy haiko zao inona ny famonjena ilainao androany anala fanadinana dia mila mitombo zany ninona fitadidiana sy fahaiza-manao rehefa hiatrika fanadinana mila ao tsara kanefa ny zavatra ny inaranao ny zavatra mivakinao zavatra mirenesinao zay no mampitombo fahalalana anao anaty ary zay rehefa manoloana n'Andriamanitra indrindraindrindra ao anatin'ny fotoam-pivoriana ny tenin'ny tompony teny zay manatsofonao kandrezy elazay fana oka ianao tsy avinavin-kevitra fa oka ianao anesy teny mba nytana maherin'Andriamanitra mba afan'Andriamanitra manandratra anao amin'ny fotoanany ary zany fa fotoana anao zay mpanaraka ity fandarana ity anio le izy dia androany ny tompo anao zava-baovao amin'ny fiainanao dia ho hitanao fa lasanao tsy aresinao avinao zany araka ny tenin'Andriamanitra moa ny teny hoe voninahitra ny trano faharoa dia ho lehibe lavitra ny trano voalohany ny trano faharoa zany le iainantsika zao zany misy fanekena tsy takatsika tsy ny iainantsika tany aloha fa iainantsika zao fa io famarinana io tena wow manoatra lavitra ny heveriko sy heverinao kanefa entin'Andriamanitra mampandresy manavaka asy ianao dia hoy aminao hoe mitombo fahalalana an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny zay tsiza fa izy tenany zay mampitatsika ilay sitrapon'Andriamanitra sy ilay programan'Andriamanitra ho atsika baiboly ny teny madiso hevitra ny olona ny tsy fahalalany teny fa ny teny fantatry ny olona mahasambatra azy mahasoa azy any amin'ny Jeremia toko 7:20 tenin'Andriamanitra famakinao fantatrao tsara dia mampatsiahy ny tenin'Andriamanitra fa ny tenin'Andriamanitra zany no maninona mitondra fiainana ozy iany mitondra fantsiana fomba fisainana vaovao asy ianao afahantsika miatrika n'le ho avy ao anatin'ny antoka satria ny sitrapon'Andriamanitra ihany no hamarin'Andriamanitra tadidio zay dia ny sitrapon'Andriamanitra ny teniny no miazony izany ny teny no maneho izany ka ny olona mandray teny anjakany teny miaina ny teny dia mahita mivokatry ny teny miasa ao amin'ny fiainany ataoko hoe misy karazana ady atrehnao fahoriana mandalo ao amin'ny fiainao Hébreu toko 4:12 dia ozy ny tenin'Andriamanitra hoe tadidio fa
ny tenin'andriamanitra ao aminareo aombavanareo dia zavatra roa lela mampisaraka nitsoka sy ny taolana fihevitryolombelona sy fihevitryandriamanitra ninona hony ny tenin'andriamanitra aombavanareo ahoana moa nisy ny teny aombavantsika satria avy ity anatin'ny fola izy hoy ny tenin'andriamanitra ary ny abetsahany fony olona no itenenany vavany mily itsika tena olona makafy ny tenin'andriamanitra satria amin'ny fotoana iray ilaitsika fandresena ilaitsika fanasitranana fanafahana vaolana fampandresena miendrim-piainana rehetra mila fantatsika fa ao anatsika andriamanitra ao anatsika ny fihevitr'andriamanitra tonoko izany famarinana zany makasika anao tonoko izany famarinana zany hoentinao hiatrehana ny fiainanao ao anatin'ny antoka fa tsy irery ianao fa miaraka aminao andriamanitra ary araky ny teny amin'ny romanina toko favalo andininy faraika amin'ny telopolo hoe fa raha omba anao izy na hoe miaraka aminao ny tompo dia tsisy atohatra anao tonomo tontolo andro mahafinaritra be manoatra mimpandresa manaraka izao fandaharana zao vita soa ny atao rehetra dia hotahina ianao sy ny ankonanao amen